Ny tena marina aloha, ny vahoaka tao Antananarivo Avaradrano no nandefa fiantsoana hoe tokony mba hilatsaka hiverina ho solombavambahoaka ny tenako. Marina fa hoe ireo no niantso fa na izany na izany ny tenako koa fa mba nieritreritra an'izay filatsahana ho fidiana ao Avaradrano, hiverina ho solombavambahoaka ao Avaradrano izay indray. Izay izany no anisany ny tena nilatsahako ary hiverenako ao anatin'ny atao hoe solombavambahoaka. Ny association maromaro, fikambanana maromaro sy ny vahoaka tao Avaradrano izany dia betsaka ny nangataka an'io ary dia ny tenako moa izany dia vonona rahateo hiverina amin'izany solombavambahoaka izany. Za aloha dia Arema, ary Arema no nilatsahako solombavambahoaka tato amin'ny faritra, tato anatin'ny fivondronana Avaradrano. Ny Arema dia indroa no solombavambahoaka tato Avaradrano. Dia ny tenako moa zany tête de liste tamin'izany fotoana izany tato anatin'ny fivondronana Avaradrano dia lany soamatsara izay. Taty aoriana mbola Arema ny tenako ary tsy niala Arema dia mbola ho Arema ary Arema zany no ilatsahako ary hiverenako ao anatin'ny solombavambahoaka Madagasikara.